Fampianarana kosa efitra antely no amboarina entana narenana ny EPP tsy vandry volamitetina 1.5 tapitrisa ariary sy no ampiasaina amin'izany ka ny 1.5 tapitrisa ariary sy dia avy amin'ny fikambanana Rotary Club Antananarivo ivandry avokoa. Ravaka Randriamanalina Somra Samuel no nanangona ny vaovao. Hatomboka amin'ny herinandro avy io ny asa fanarenana ny trano sekoly ny EPP ivandry raha toa ka voaterina rotana noho ny antony ara-teknika ny sekoly tamin'ny taona 2020. Entina nanomboana ny fanarenana azy dia efitranon-tsekoly misa telo no aorona ka ny Rotary Club Antananarivo ivandry no hiantoka ny fandaniana rehetra amin'izany. Herintaona sy tapany no nanao ezaka fanangonam-bola tamin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-miombin'antoka ny Rotary Club Antananarivo ivandry ka nahatongavana amin'ny fametrahana ny fototry ny trano teny an-toerana androany. Nanome voninahitra izaho moa ny PDS ny Antananarivo renivohitra. Amin'ity andro ity izany ny fanomboana ny fametrahana vato fototra voalohany amin'ity EPP ity manomboka ny asa. 26 millions d'ariary ny volo débloqué, 16 millions d'ariary efa vonona. Efa vonona amin'ny compte izany io dia le 10 millions d'ariary ho avy atsoatsy miara amin'ny mpiara-miasa aminay izany. Dia amin'ny herinandro ny anomboka ny construction na salle ny EPP ity, mbola anankitelo loha izany ny anomboka. Fa mbola miantso foana izay ireo mpahalalan-tanana aloha izy afaka miara-miasa aminay satria ny tanjona mila 12 classe izany eto amin'ity. Amin'izao amin'ny mpianatra mila 600 eto amin'ity fianarana ity. Dia sur izay fa rehefa tafatsangana tsara reto fotodrafitrasa reto tafakatra 1200 izany mpianatra. Ezahana ho fitaina alohan'ny fidirana amin'ny taom-pianarana vaovao any amin'ny volana oktobra amin'ity taona ity ny asa fanamboarana ireo efitrano ny fianarana telo ireo araka ny ambarany filohan'ny Rotary Club Antananarivo ivandry Andriamatoa Farid Alali. Nanamafy izany koa ny kommune Antananarivo renivohitra izay hiantoka ny olona anao ny asa fanamboarana. Ny kommune izany no isana ny fananganana ny trano, izany hoe ireo ny mpiasa izay anangana ny trano izany a dia avy ato amin'ny kommune avokoa. Dia ny Rotary izany a no amatsy a ny fitaovana sy ireo le ny materiel sy ny materiaux a izay entina ahafahantsika manangana ny trano. Na izanajana izany a dia ezaka hatrany ihany kommune hitady mpiara-miombin'antoka mba hifanohana amin'ny Rotary izay sorana lehibe tokoa izany amin'izao fanomezan'ny tanàna ny kommune izao amin'ny fananganana ny trano. Raha ny fandaminana eo anivon'ny sekoly dia ireo klasy manomboka eo amin'ny sekatra amin'ny CM2 izay nampiantra noho ny lise teknika larobia no ampiasa ireo fitranon-tsekoly ireo rehefa vita ny fanamboarana. Ireo mpianatra ambiny kosa dia miantra ny fanamboarana ireo efitranon-tsekoly hafa. Mbola nanamafy ny antso amin'ny mpiara-miombin'antoka nampy amin'ny fanatanterahany titetika sy ity ny Rotary Club Antananarivo ivandry izay maniry ny anitarana ny sekoly ho lasa 250 efitrano fianarana ka vinavinaina zaka ankizy hatrany amin'ny 200 arivo isa.